Ampifaliana indray no isaorantsika an'Andriamanitra amin'izao atafavoritsika manoloana ny fanatrehan'ny tompo izao, dia faly ihany koa miaraba ny rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Manomboka ny fotoana amin'ny vavaka isika dia tahaka ny mahazatra fisaorana an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, fanomezana voninahitra azy ary fametrahana ny fotoana eo ampelantanan'ny Tompo. Vavaka isika tompoko. Saotranao izay Andriamanitra rainay eo, ilay Andriamanitra mandrakizay, Andriamanitra masina, Andriamanitra be fitiavana. Mankasitraka sy manome voninahitra ny anaranao izay, fa lehibe ny famindramponao ary tsy takatry ny saina ny fitantananao anay zanak'olombelona. Ankehitriny izao dia tafavory indray ny mpianakavy hanao fampifampivavahana, dia hatreo ny fotoananay Tompo, apetraka io pelantananao aoka ny fananao masina mihitsy no hitarika sy hitantana ny fotoananay eto amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Iran'iray no ataontsika omaly anio mandrakizay tsy miova Jesosy.
maka indrayntsika milohan'ny andrenesantsika ny soratra masina. Sotranao Tompo, ary mibera ny anaranao hatrany hatrany izahay noho ny alehibe ny famindram-po sy ny fitiavanao. Mankasitraka mandrakariva noho ny fisian'ny Baiboly, fanananay ny Baiboly eo ampelantananay, ary tena manome voninahitra ny anaranao masina izahay. Vakina indray izao ny ato amin'ny soratra masina, tario amin'ny alalan'ny fananao masina izay Tompo, ny vava izay anambara, aokanao mihitsy no hitarika ny sain'ny olona ihany koa sy ny fon'ny olona tsiraray avy izay hanaraka izao fandarana izao dia azavao, ary dia samy andray fahasoavana avy amin'ny teninao ane ny tsiraray avy, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Raha niaraka taminao ny Baiboly ary mila foana moa tsika mampiasa ny Baiboly, na eto amin'izao fandarana izao, na mandeha eny an-dalana, dia aza mba menatra mihitsy mitondra ny Baibolinao. Mety ataonao any anaty kitapo zany, na mety ataonao any anaty poketra, dia vakina amin'ny fotoana izay mba mampahalalaka anao. Anitsika dia hijery andiny soratra masina vitsivitsy maromaro mikasika ny finoana. Ny anankiray aloha dia any amin'ny Hebreo 2:1 andininy 9. Hebreo 2:1 andininy 9. Dia zao ilaintsika tsiraray avy mba mianatra ireo boky ao amin'ny Baiboly, ka na dia atomboka ao aty amin'ny testamenta vaovao aza izany, tsara mihitsy no mahafantatra hoe ny bokin'ny Matio, Marka, Luka, Jaona dia ary amin'ny fiandohan'ny testamenta vaovao, ary ny bokin'ny Hebreo kosa dia aty amin'ny faraparana, ary ny mamarana ny testamenta vaovao dia ny apokalipsy. Ilaina fantatra izany. Hebreo 2:1 andininy 9. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. But without faith, fa raha tsy misy finoana, it is impossible, de tsy hay atao, tsy hay tanterahana, to please him, ny hahafaly azy. For he that cometh to God, fa izay olona manatona an'Andriamanitra, must believe, de tsy maintsy mino, that he is, fa misy izy, misy Andriamanitra, and that he is a rewarder, ary izy Andriamanitra dia mpamaly soa of them that diligently seek him, an'ireo izay mitady azy ampahamalinana, na mazoto mitady azy. Raha tsy amin'ny finoana moa zany dia tsy hay atao, c'est impossible, tsy hay tanterahana mihitsy zany hoe anao zay mahafaly an'Andriamanitra, anao zay ankasitrahan'Andriamanitra, tsy hay tanterahana izany raha tsy amin'ny alalan'ny finoana. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, Andriamanitra dia misy, ary io Andriamanitra io dia mpamaly soa, rewarder, manana valosoa omena izy ho an'izy, ho an'izay mazoto, manana fahazotoana zany, mitady azy, marina tsara zany mitady azy. Davida dia nilaza an'izao teny izao hoe hariva sy maraina ary mitatao vonana no ivavahako sy hitarainako mafy, dia hiaino ny feoko izy. Nanana fahazotoana Davida nitady an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny vavaka, ary nitady an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fiantsoana azy. Dia zany foana lamporisiana anao mba
ivavaka mandrakariva ny voalohany indrindra sy ny lehibe indrindra eo amin'ny fiainana kristianina. Hono ary ianao ve zao efa mba mivavaka tamin'ity androany ity? Aza miteny fotsiny hoe za efa mivavaka ny sakafo, fa mila manokana fotoana mivavaka, tsy ny fisakafoanana ihany. Omen'Andriamanitra tompon'andro sy tompontsoa ianao, meny fahavelomana, meny fahasalamana. Any ampitan-dranomasina any betsaka ny olona tratry ny aretina, ary maro no efa nodimandry. Fa zasy ianao kosa dia tompontsoa lehibe sy famindrampon'Andriamanitra ny mbola mahatoy izao atsika, dia ilaina mivavaka misaotra an'Andriamanitra. Dia manontany indray koa hoe ianao ve zao androany efa namaky baiboly? Sa anio ianao vao hamaky baiboly? Samy hafa ny hoe androany sy anio. Ny androany dia efa lasa amin'ity andro ity ihany fa efa ankeo maraina na tamin'ny atoandro. Fa ny anio indray mbola rahariva. Efa namaky baiboly ve ianao androany? Efa nanokana fotoana ve ianao? Angamba hoe ianao tsy manana fotoana ako. Mila maka fotoana mihitsy, manampoatra fotoana mihitsy, dia ny vavaka ny voalohany indrindra, ny famakiana baiboly ny faharoa, ary zany no hitazomana ny fiainam-panahy, hamelomana ny fiainam-panahy. Tsy miantehatra fotsiny hoe alahady makany am-piangonana zay vao raisina ny baiboly, na zay vao hiaona amin'ny fanompoana an'Andriamanitra dia hivavaka, fa isan'andro tsika misakafo, mihinan-kanina, mamelona ity nofontsika ity, dia isan'andro dia mila mamelona ny fanahintsika zay ao anatintsika ao. Raha tsy amin'ny finoana, raha tsy misy finoana, dia tsy hay atao ny anao sitraka amin'Andriamanitra, ampahafaly an'Andriamanitra. Dia ampinoana mivavaha mandrakariva, ampinoana mamaky ny tenin'Andriamanitra, fa izy dia misy, tena misy, ary mpamaly soa zay mazoto amin'ny maraina, mazoto amin'ny atoandro, mazoto amin'ny hariva, mazoto na dia amin'ny alina azy, mazoto mitady azy. Misy tantara izay ovakina amintsika ato anatin'ny baiboly, any amin'ny bokin'ny filazantsarany Matio. Matio moa araky ny voalaza tamintsika, inona moa le asan'izay mahatadidy? Mpamboly hetra. Matio dia ilay antsoina ihany koa hoe Levy, zay nantsoin'i Jesosy Tompo hanaraka azy teo amin'izany asany famorian-kehitra izany, na tamin'ny percepteur d'impôt azy, mpiasa-panjakana romanina ambony. Fa nantsony Jesosy izy dia niaraka tamin'izay dia nandao ny asany izy, ary nanaraka amin'i Jesosy tamin'ny lalana rehetra zay nalehan'i Jesosy, ary tonga apôstôly lehibe taty aoriana, ary finaritra mihitsy izy, nanam-pahasambarana teo amin'izany hoe fanarahana amin'i Jesosy Tompo izany, ary nandrakitra mitsoratra izy ny filazantsara voalohany ato amin'ny baiboly dia ny filazantsara araka any Matio. Dia hosokafatsika Matio 9, Matio 9 ka manomboka amin'ny 15 ka hatramin'ny 17. Ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ary adikako ombieny moa zany. And when Jesus was entered into Capernaum, ary rehefa Jesosy niditra tao Capernaum, there came unto him a centurion beseeching him. Dia nisy nanatona azy kapiteny zay niangavy azy, and saying, ka niteny hoe, Lord, Tompo, my servant lieth at home sick of the palsy. Ny mpanompoko mandry any an-trano marary ny paralysisy, grievously
tormented, tena nijaly fatratra. And Jesus saith unto him, ary Jesosy niteny taminy hoe, I will come and heal him. Ho avy aho ka sitrana azy. The centurion answered and said, ilay kapiteny namaly ka nanao hoe, Lord, Tompo, I am not worthy, tsy mendrika aho, that thou shouldest come unto my roof, ka hoe ianao no tokony hiditra ao an-tranoko, ao ambanin'ny tafotranoko. But speak the word only, fa mitenena ny teny fotsiny ihany, and my servant shall be healed. Ary ny mpanompoko dia ho sitrana. Andiny fasivy. For I am a man under authority, fa za de lehilahy ambany fahefana, having soldiers under me, manana miaramila feheziko aho. And I say to this man, ary hoy aho amin'ny lehilahy anankiray, go, and he goeth. Mandiana, de mandeha izy. And to another, ary amin'ny anankiray koa, come, and he cometh. Avy aty, dia avy izy. And to my servant, ary ampanompoko, do this, ataovy zao, and he doeth it. De manao izany izy. Andiny fahafolo. When Jesus heard it, rehefa Jesosy nandre izany, he marveled, dia talanjona izy, nitolagaga izy, and say to them that followed, ary niteny tamin'ireo nanaraka, verily I say unto you, marina tokoa, fa lazaiko aminareo, I have not found so great faith. Tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho. No, not in Israel. Tsia, na de tamin'ny Israely azy. Ndindraiky ambin'ny folo. And I say unto you, ary izao milaza aminareo, that many shall come from the east and west, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Fa maro no ho tonga avy any antsinanana sy avy any andrefana, ary hipetraka miaraka amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Andiny faharoa ambin'ny folo. But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. Fa ny zanaky ny fanjakana kosa dia atsipy any ivelany any amin'ny maizina. There shall be weeping and gnashing of teeth. Any no isin'ny fitombaniana sy ny fikotroanify. Andiny fahatelo ambin'ny folo. And Jesus said unto the centurion, ary Jesosy niteny tamin'ilay kapiteny, go thy way, izory ny lalanao, and as thou hast believed, ary tahaka izay ninonao, araka izay ninonao, so be it done unto thee. De aoka ho tonga aminao izany. And his servant, ary ilay mpanompony, was healed in the self same hour. Dia sitrana tamin'izany ora izany. Tamin'izay ora izay. Tantarana lehilahy anankiray izay nanana finoana no hitatsika eto. Niditra tany Kapernaum Jesosy ozy. Kapernaum dia tanàna anankiray any amin'ny tanin'ny Israely, ary mbola any zany tanàna izany mandraka ankehitriny. Kapernaum dia tanàna notsidihan'i Jesosy fony izy tonga tetỳ ambonin'ny tany. Ka rehefa tonga tao amin'izany tanàna zany Jesosy, dia nisy nanatona azy. There came unto him a centurion. Aza akombona mihitsy ny baibolinao fa sokafy eo amin'io toerana novakitsika io. Ary ny manana baiboly amin'ny teny anglais moa dia tena sambatra kokoa, satria original mihitsy ny baiboly amin'ny teny anglais, izay notorian'ny misionnaire voalohany indrindra teto Madagasikara, King James Version, ary mbola notorian'ireo mpanompon'Andriamanitra Révérend Daoud Amivady tamin'ny fifohazam-panahy 1970 nahatongavany taty. De
sokafy ny baibolinao ary arao tsara. De nisy ary ity lehilahy anankiray centurion, kapiteny moa no voalaza ao amin'ny baibolitsika, fa zany centurion zany de olona miaramila manamboninahitra zay ny fe miaramila zato mbola ao ambany fifehezany. Centurion avy amin'ny teny hoe 100 centurion, ary ny akeviny amin'izao fotoana izao dia kapiteny. De io kapiteny io niangavy azy fatratra, beseeching him. De nareo mpianatra ihany koa mianatra amin'ny teny anglais tsika. Raha mantsy tena mpianatra teny anglais tany tamin'ny andron'ny fahatanorana, fa zao tsy mbola atotra akory. Beseeching him, beseeching, mitady, miangavy fatratra, tena mba tery tao anatin'ny fony izy. De zao no lazainy eo amin'ny andininy fahaenina, Lord, tompo. Zany Lord zany tsy le filaza hoe monsieur, fa tena mba no raisiny ny mahatompo an' Jesosy. Zany hoe efa nandre ny lazan'i Jesosy izy, de tsy niteny fotsiny izy hoe rangahy eo, fa tena nantsony tamin'ny mahizy azy Jesosy manao hoe tompo eo. Nanaiky ny fahefan'i Jesosy izy, tompo eo hoy izy. My servant lieth at home sick. Ny zanako mandry any an-trano marary. Sick of the palsy, marary ny paralysisa, miovitrovotra. Zany hoe palsy zany dia karazana areti-kozatra izay tsy hoe malemy fotsiny, fa malemy dia misy krizy, miovitrovotra avy eo. Zany hoe tsy miovitrovotra foana akory zany, fa malemy aloha izy de ny fisehoan'le aretina, de misy fotoana miovitrovotra ny tenany. Zany hoe mifandrirondrivotra zany ny ozatra amin'ny tenany. De rehefa mifandrirondrivotra ny ozatra amin'ny tenany de mitarika fanaitaina ny mpanompoka ozy. Marary ny paralysisa miovitrovotra, grievously tormented, ary tena mijaly fatratra, ampahoriny ny aretina fatratra, satria miovitrovotra zany mifandrivotra zany ny ozatra, tena miteraka fanaitainana eo amin'ny vatana izany. Andiny fahafito. And Jesus saith unto him. Ary Jesosy miteny taminy hoe, I will come and heal him. Ho avy aho ka hanasitrana azy. Jereo fa manamboninahitra anankiray no manatona an' Jesosy. De miangavy fatratra taminy. Afaka miangavin'i Jesosy anie na de ny olona ambony azy, na de olona manamboninahitra azy. Tsy ny hoe olona mahatra ihany, tsy ny hoe olona fadiran'ovana no mety manatona an' Jesosy, fa na de ny olona manana ny mahizy azy ao ambany eo amin'ny fambonina azy, dia afaka manatona an' Jesosy. Ary raha vao niangavy fantatra raha lehilahy, niangavy fantatra ilay kapiteny, de tonga de namaly azy Jesosy. And Jesus saith unto him, I will come and heal him. Tika zany hoe I will zany dia manana fahavononana aho. Rehefa manao conjugaison en anglais ny mpianatra ny ampianarana, ny pronom personnel I sy ny we de miaraka amin'ny auxiliaire shall. I shall come, we shall come. Akoatran'izay de miaraka amin'ny auxiliaire will. Fa nanana mpampianatra tsara zay teny Ankatso, ary tsara ny fampianaratsika eny amin'ny anjerimanontolo. De nanazava taminay mihitsy fa rehefa ny pronom personnel sujet I no miaraka amin'ny hoe auxiliaire will, de milaza midika fahavononana izany.
koa eto Jesosy teny laza manao hoe I will come, zany hoe manana fahavononana ako ankany aminy and heal him, sy hanasitrana azy. Ary zany mihitsy no toetran'i Jesosy. Rehefa misy mitady azy, rehefa misy miangavy azy, na dia ianao io azy, dia tsy miova ny teniny. I will come and heal. Manana fahavononana aho, manana finiavana aho, ho tonga ka hanasitrana. Zay le hira teo manao hoe Jesosy Kristy tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Nanana fahavononana izy tamin'ny andron'ny nofiny tety ambonin'ny tany, mbola manana fahavononana izy amin'ny tian'io ity, raha manana finoana ianao. Andiny ny fahavalo, lay kapiteny dia namalika nyteny taminy hoe Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof. Tompo, zaho ka tsy mendrika hoe ianao no tokony tokony dikan'izany, ianao no tokony ho tonga ao ambanin'ny tafotranoko. But speak the word only. Fa mitenena, lazao fotsiny ihany ny teny. Speak the word, lazao, teneny ny teny, teneny fotsiny ihany ny teny, and my servant shall be healed. Ary rehefa miteny ny teny ianao a, lay mpanompoko dia ho sitrana. Ahoana reny nampatonga azy mba nanao an'izany fitenenana zany? Zay le finoana ananany. Tsy mendrika hidiranao aho izy any ambanin'ny tafotranoko. Raha ianao zao a, miohatra amiko, tsy ianao mihitsy zay tompo, zay Andriamanitra, zay mpanjaka ny mpanjaka, manana ny fiandrianana any an-danitra, fanidina tety ambonin'ny tany, ary zanak'Andriamanitra. Tsy ianao zao mihitsy no tokony hiditra any ambanin'ny tafotranoko. Na dia kapiteny ary izy, tsy ianao zao mihitsy ozy no tokony hiditra any ambanin'ny tafotranoko. Fa lazao fotsiny ny teny, dia ho sitrana anankizy lahako. Zany tenin'ilay kapiteny zany a, dia maneho finoana, zavatra tena mandresy lahatra azy, zavatra tena ekeny eo amin'ny fiainany. Dia manao fanazavany izy eo amin'ny 5 ary io ny tena mahavariana. For I am a man under authority. Fa zahako ozy a, zahako zao kapiteny zao, dia manana olona izay feheziko ao ambany fahefako. Having soldiers under me. Manana miaramila ako a, zay eo ambany fahefako. Dia, and I say to this man, dia zao nolazaiko amin'ny lehilahy anankiray, go and he goeth. Mandehana dia mandeha tokoa izy. And to another, ary amin'ny anankiray koa, come and he cometh. Avy aty, dia iny izy fa tany. And to my servant, do this, and he doeth it. Ataovy zao amin'ny mpanompoko, dia manao izy. Raha ny kapiteny amin'izao fotoana zay amin'izao vaninandro zay iainantsika izao a, dia marina tokoa fa manana olona ambany fifehezana, ary manana olona ihany koa eo amboniny, manana fahefana ambony. Ny ao ambany fifehezan'ny kapiteny ohatra ny ambany grady amin'ny kapiteny ohatra dia ny lieutenant. Kapiteny mantsy dia manana bokotra anankitelo. Ny ambany fahefan'ny kapiteny a, mbola ambany grady amin'ny kapiteny a, dia ny lieutenant, ny sergent, ny miaramila tsotra. Reny a dia mbola ambany grady amin'ny kapiteny. Ary ny ambony grady amin'ny kapiteny iray a, ny commandant ohatra, manana bouton anaky efatra. Dia mbola ambonin'ny commandant iray a, ny colonel manana bouton anaky 5. Dia ambonin'ny colonel misy ny général kintana, indray no eo amin'ny sorony. Dia
io maizy azy io a de nitenenin'ilay kapiteny io nolazainy io hoe zaho izy de lehilahy ambany fahefan'olona ary koa manana olona koa miaramila fiheziko any miaramila de misy fitsipika misy fifehezana raha vo miteny aho izy a amin'ny anankiray hoe avy aty de avy izy oui mon capitaine mandeana de mandeha izy oui mon capitaine de tanterahany ny baiko ny kapiteny iny ary na de amin'ny mpanompo kokoa zao izy satria manana mpanampy izy de raha vo miteny aho hoe ataovy zao do this he doeth it ataovy zao de manao an'izany izy raha vo nandre an'izany Jesosy andininy fahafolo when Jesus heard it raha vo nandre an'izany Jesosy he marveled de nitalanjona izy nitolagaga izy endre zany finoan'ilay kapiteny fa tsy navela nisahirana ody any an-tranony Jesosy akany an-tranony Jesosy fa tena sapany mihitsy fa mihoatra noho ny fanana ny fahefana no fananan'io Jesosy io fahefana satria izy miaramila ary eto ambonin'ny tany any fa io manatrika azy io kosa mpanjaka ny mpanjaka ambony noho ny ambony tompo ny tompo manana fahefana amin'ny zavatra rehetra samy olona rehetra izay noforonony mitenena fotsiny ihany izy de ho sitrana ny ankizy laniko teny fotsiny atao ary inona fa na dia amin'ny mahakapiteny azy a de efa mba nandre koa izy a ny amin'ny namoronan'Andriamanitra n'izao tontolo zao raha namorona ny tany sy ny lanitra ny Andriamanitra nahary ny masoandro ny volana ny kitana ary nahary ny avoana sy ny tendrombohatra ity tany ity ny zava-mananaina toy ny zava-maniry hazo sy ny bozaka ny biby sy ny voromanidina mba amin'ny azan-drano any an-dranomasina teny fotsiny ihany ny nataon'Andriamanitra hoy ny soratra masina tany ampiandohan'Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ary ny tany de tsy nisy endrika sady foana ary ny fanahin'Andriamanitra nanompa tambonin'ny lalina ary hoy Andriamanitra ary Andriamanitra ny teny ka nanao hoe misy mazava dia nisy mazava teny fotsiny ihany ary satria ty kapiteny ty de tena nino fa Jesosy de zanak'Andriamanitra Andriamanitra tonga eto ambonin'ny tany de ozy izy hoe lazao fotsiny ny teny ozy ohatrany nataonao tamin'ny namoronana izao tontolo zao lazao fotsiny ny teny de ho sitrana ny ankizy lako ho gaga ve anao raha ny lopeo Jesosy ka nanao hoe lazaiko aminareo izy when Jesus heard it he marveled rehefa nandre an'izany Jesosy de talanjona izy nitolagaga izy and said to them that followed de niteny tamin'ireo rehetra nanaraka verily I say unto you lazaiko aminareo marina tokoa izy ary lazay amin'ny tsiraray avy zay manatrika etony lazaiko aminareo marina tokoa I have not found so great faith tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany a no not in Israel tsy a fa na de tamin'ny Israely azy lehibe zany finoana izany de namaly Jesosy a and I say unto you tamindreo mpiarabelona manodidina azy and I say unto you that many shall come from the east and west maro ny ho avy any antsinanana sy avy any andrefana and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven maro ny avy any antsinanana sy andrefana iara-mipetraka amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba ao amin'ny fanjakan'ny lanitra tena misy ny fanjakan'ny lanitra ary raha manam-pinoana ianao raha mino an'Andriamanitra ianao raha mino an' Jesosy ianao satria izany ny voalaza any amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andiny voalohany mino an'Andriamanitra ianareo ary mino ako mino an'Andriamanitra ianareo mino ako ozy raha mino an' Jesosy ianao de ho tonga ary hiara-mipetraka
miaraka amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba any amin'ny fanjakan'ny lanitra. 2:12 fa ny zanaky ny fanjakana kosa ozy, but the children of the kingdom, raha ohatra eto tany ihany no anatenainao ivoarana amin'ny fiainana ka heverinao fa mandalo eto amin'ny tany fotsiny ianao dia zay no izy ny fiainana, zanaky izao fanjakana izao fotsiny ianao. But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. Dia ho atsipy ozy any amin'ny maizina any ivelany. Io lay nolazaina tamintsika hoe tena misy ny elo, tena misy ny afo be, tena misy ny farimy rehetra afo. Ary ny olona izay tsy manana finoana an'Andriamanitra, tsy manana finoana ny zanak'Andriamanitra izay ny rany tety ambonin'ny tany, dia ho atsipy any amin'ny afo maharitra mandrakizay. Dia mbola miteny Jesosy, there shall be weeping and gnashing of teeth. Any amin'izany afo zany, any amin'izany maizina ny velany zany, any amin'izany helo izany no isy ny fitomany iny sy ny fikotro anify. And Jesus said unto the centurion, ary Jesosy niteny tamin'ilay kapiteny, go thy way, mandehana amin'ny lalanao, izory ny lalanao, and as thou hast believed, ary araka izay efa ninonao, as thou hast believed, araka izay efa ninonao, so be it done unto thee, dia aoka ho tanteraka sy aoka ho tonga aminao izany. And his servant was healed in the self same hour. Ary lay mpanompony dia sitrana tamin'izay ora izay. Any an-trano lay mpanompo Jesosy amin'ny toerana lavidavitra no niteny tamin'ilay kapiteny, fa ilay kapiteny aloha no niangavy azy voalohany indrindra, dia naneho ny finoany teo anatrehan'i Jesosy, naneho ny fandresehan-tahatra tao aminy. Dia ilay finoany ilay kapiteny dia novaliany Jesosy hoe mandehana, zory ny lalanao, fa araka izay ninonao dia tongava aminao izany. Dia na dia tany an-trano azy ilay mpanompo sitrana tamin'izay ora izay ozy. Mahavariana zany raha manana finoana ianao amin'ity anio ity, finoana fa tsy miova Jesosy, finoana fa mamela heloka izy, finoana fa manasitrana izy, finoana fa manafaka anao izy, finoana fa Andriamanitra lehibe, Andriamanitra tompony tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka, mifezy ao rehetra izao, ambony ny rehetra, ambony noho ny ambony, maefa ny zavatra rehetra. Raha manana finoana ianao amin'ny tian'io ity, dia ho tonga aminao araka izay enonao. Manana mo finoana an'Andriamanitra ary azadino ny mamaky an'ity baiboly ity, fa ny finoana dia avy amin'izay heno dia ny tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy miaino tenin'Andriamanitra any am-piangonana ianao, tsy maintsy manokana fotoana mamaky baiboly ianao, na iza ka te hanana finoana, na iza ianao na iza ka te mba hifandray amin'Andriamanitra pahary, dia tiavo ny bokin'Andriamanitra. Hoy frère Daouda, izay akaiky ny baiboly dia akaiky n'Andriamanitra. Mba te ho akaiky n'Andriamanitra ianao, aoka ho akaiky ny baiboly ianao, dia ho akaiky n'Andriamanitra ary ho tahian'Andriamanitra. Matika kely ny baibolitsika isika ao amin'ny Matthieu ihany, toko 7. Andininy 7:20 ka hatramin'ny 1:30. Mitarika anao mihitsy hanao ny famindrampon'Andriamanitra mba hamaky baiboly sy andinika baiboly. Dia na dia efa ianao samy rery ary dia mianara mamaky baiboly, mianara mandinika baiboly. Ary raha mbola tsy hainao azy ny hoe mamaky hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, dia atomboy amin'io bokin'ny Matthieu io, atomboy amin'ny filazantsara, dia mitohy tsikelikely ianao Matthieu, Marc, Luc, John, atomboy amin'ireo filazantsara ireo.
Fakitsika Matteo 7:7-7 ka hatramin'ny faraky amin'ny 3. And when Jesus departed thence, ary rehefa niala avy teo Jesosy, 2 blind men followed him. Nisy jamba roa lahy nanaraka azy, crying and saying, sady niantsoantso no niteny hoe, thou son of David, o ry zanaky Davida o, ianao zanaky Davida o, have mercy on us. Mamindra fo aminay. 9:20. And when he was come into the house, ary rehefa niditra tao an-trano Jesosy, the blind men came to him. Reo jamba roa lahy dia nanatona azy. And Jesus saith unto them, ary Jesosy niteny tamin'izy ireo hoe, believe ye that I am able to do this? Mino ve ianareo fa izaho mahay manatanteraka izany? They said unto him, yea, Lord. Ireo no niteny taminy hoe, eny tompo o. 9:20. Then touched he their eyes. Tamizay dia notendreny ny mason'izy ireo, saying, sady nitenenany hoe, according to your faith, araka ny finoanareo be it unto you, dia aoka ho tonga aminareo izany. 9:30. And their eyes were opened, ary ny mason'izy ireo dia voasokatra. And Jesus straightly charged them, ary Jesosy dia namepetra azy tamin'ny fomba entitra, saying, ka nanao hoe, see that no man know it. Aoka tsy isy olona afantatra izao. 9:30. But they, when they were departed, fa izy ireo kosa rehefa niainga niala teo, spread abroad his fame, dia nampiely teny ivelany ny lazany in all that country, tamin'izany tanàna rehetra izany. Reto ndray koa dia misy jamba roa lahy. Ao amin'ny Baiboly dia misy jamba anankiray voatonona anarana, Marka moa no tena nanonona anarana azy, Bartimeo ny anarana. Fa tsy Bartimeo jamba akory no tantaraina eto, fa olona roa lahy no jamba. Ary rahanao tsara ny tantara, tsy Bartimeo mihitsy, fa Bartimeo nangataka teny amin'ny lalamben'ny Jeriko. Mbola azontsika dinihana amin'ny manaraka izany. Fa ireto kosa dia jamba izay rehefa niala tao amin'ny toerana anankiray Jesosy, dia nanaraka azy teny an-dalana teny. Zava-dehibe mihitsy manaraka an' Jesosy. Nanaraka an' Jesosy izy. Jamba nefa manaraka an' Jesosy, tsy maintsy mety misy olona nitantana azy, na mety nitsapatsapa lalana izy, ka ny jambane tsy mahita ny masony, fa mandre kosa ny sofiny, dia manaraka an' Jesosy, miaraka amin'ny vahoaka, mieny an-dalana eny, ireo jamba ireo. 2 blind men followed him, crying, sady niantsoantso. Ireo jamba ireo no niteny nanao hoe, thou son of David, ianao ry zanaky Davida o, have mercy on us. Mba mamindra fo aminay. Le zareo any amin'ny tanin'ny Israely dia manana fiangonana nantsona hoe sinagoga. Ary any amin'ireny fiangonana ireny anisan'ny zavatra izay atao ny mamaky ny soratra masina. Tena vakiana ny soratra masina ny ampiangonana. Tsy hoe mitory-teny fotsiny ny mpiandraikitra ny fiangonana, fa mamaky ny soratra masina mihitsy. Na dia tamin'ny andron'ny Mosesy ary ane dia novakiana mihitsy ny boky ny lalàna, novakiana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Na tamin'ny andron'ny Josoa novakiana ny boky ny lalàna hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Mandany fotoana mihitsy amin'ny famakiana an'izany. Ary zany nampatonga an'Andriamanitra ilaza tamin'ny Josoa hoe, aoka tsy ana amin'ny vavanao ity boky ny lalàna ity, fa saintsaino andro manarina, hitandremanao anao araka izay voasoratra eo, ary amin'izany dia alavorary ny lalanao ianao sady ambinina.
tamin'ny androndry Ezra mpanorad-dalàna, tsangana teny amin'ny lalana izy, de nanodidina ny vahoaka, de naka karazana estrady kely izy, de nitsangana teo, de namaky ny boky nandritry ny apa-efatry ny andro. Ora maromaro mihitsy zany no namakina n'izany boky izany, namakina n'izany tenin'Andriamanitra izany. Ho gagavenao raha nanana fahalalana ny soratra masina ny olona, fahalalana ny tenin'Andriamanitra. Any amin'ny tany zareo silamo de misy haut-parleur lehibe na eny an-dalana na amin'ny moské, de alefa foana ny bokin'ny Coran, misy mamaky ny bokin'ny Coran, de na de ny olona eny an-dalambe aza de mandre an'izany Coran zany, ary manefy ny fiainan'ny olona ny fandrenesana izany Coran izany. Ny baiboly de ilaina vakina, ary ireto jamba ireto de efa nandre, na de tsy mahita ary izy, de nandre ny famakina ny soratra masina tany amin'ny sinagoga, ary tany nandrenesany fa minanina voalaza tany amin'ny bokin'ny Isaia hoe rehefa ho tonga ny Mesia de ho ampahirantina ny mason'ny jamba, fa zany Mesia zany dia zanaky Davida. Azonao vakiny zany any amin'ny Isaia toko fa 5:30, Isaia toko fa 5:30. Rehefa ho tonga lay irak'Andriamanitra eto amin'izao tontolo zao, ho ampahirantina ny mason'ny jamba, ho ampitenenina ny mona, ary ny malemy de atsangana. De efa nandre an'izany reto jamba ireto. Koa rehefa nandre izy fa nirodorodo ny vahoaka, nanaraka an' Jesosy, de mba nanaraka an' Jesosy izy, ary miantsoantso izy teny an-dalana, ry zanaky Davida ô. Zay fotsiny, zay ny fahalalany momba zany Jesosy zany, hoe lay zanaky Davida tonga eto ambonin'ny tany, taranaky Davida tonga eto ambonin'ny tany, mamela heloka, manasitrana, hampahiratra ny mason'ny jamba, hampalady ny sofin'ny marenina, hampitsangana ny malemy. De niantsoantso izy, ry zanaky Davida ô, thou son of David, have mercy on us. Ianao zanaky Davida ô, mamindra fo aminay. And when Jesus was come into the house, ary rehefa niditra tany an-trano Jesosy, de nindalabe izy aloha teo, nanaraka azy ny vahoaka maro, nanaraka azy koa reto jamba roa lahy reto, niaino ny fizotry ny firodorodo ny vahoaka. De mbola tsy namaly Jesosy aloha fa niditra tany an-trano izy, satria Jesosy de anome anjara ny olona tsiraray avy. De na izy nitory teny any tendrombohitra, no mantsy misy olona mety natositosiky ny fiarahamonina de tsy mba tafiditra ao an-tanàna, any tendrombohitra izy no mitory teny mba ho reny ny vahoaka be dehibe. Ndraindray izy mitory teny eny amoron-dranomasina, ndraindray izy any anefitra, ary teto de indro izy fa lasa niditra tany an-trano. He was come into the house. The two blind men came to him. De mbola nanatona azy ihany ireo jamba roa lahy. Zany de manambara ny fifikirana izy ireo. Te azo zavatra izy, te handray fahasoavana izy, te hitohy ka handray zavatra avy amin'io zanaky Davida io. Tena raisiny mihitsy le occasion, raisiny mihitsy le fotoana fanararotana. Angamba efa nanaraka an'izao fandaran'izao ianao tamin'ny voalohany, tamin'ny na tonga atsika tsy afaka fa mihiboka an-trano tahaka an'izao, de tohizo raha mbola mba manana fotoana isika hifampizarana ohatran'izao, de manana fikirizana nikiry ireto roa lahy ireto, tsy hoe lasa niditra ao an-trano Jesosy hanome anjara sy hitory teny ao an-trano ao, fa zay kosa jamba zay tsy afaka miditra makany. Mbola nanaraka an' Jesosy nakao an-trano izy roa lahy. Zany mihitsy ny voalaza eo. And the blind men came to him. Nanaraka azy ireo, tonga teo amin'izy ireo, tonga teo, nanaraka an' Jesosy izy ireo, tonga izy ireo teo amin'i Jesosy. Andiny ny fahavalo amby roapolo ihany. And Jesus saith unto them. Tam'izay Jesosy de niteny tamin'izy ireo. Ay zany rehefa manana fikirizana ny olona, rehefa mazoto mitady an'Andriamanitra ny olona, rehefa mazoto mitady an' Jesosy ny olona, mivavaka mandrakariva, mamaky ny soratra masina mandrakariva, tsy maintsy valian'Andriamanitra. Raha tsy amin'ny finoanao ny soratra masina mivakitsika teny am-piandohana, tsy misy azo atao, azahoana sitraka amin'Andriamanitra.
fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Ko reto rehefa nanatona an' Jesosy namaly azy Jesosy. Dia izao ny voalaza an' Jesosy manao hoe believe ye that I am able to do this. Mino ve ianareo fa mahay manatanteraka izany ahako, manatanteraka ny fampahiratana ny masonareo, manatanteraka ny fanasitranana anareo. Mino ve ianareo? Dia hoy izy roa lahy, they said unto him, yeah Lord, eny tompo. Hoy ny navaliny izy ireo. Izy roa lahy ndray namaly, eny tompo. Yeah Lord, eny tompo. Ka izy nanaraka an' Jesosy ninon'le zavatra efa reny hoe rehefa tonga ty ny zanaky Davida ho ampahirantina ny masony jamba, ho ampaladina ny sofiny marenina. Rehefa tonga ty zany zanaky Davida Mesia zany dia hitsambikina na dia ny mandringa azy. Rehefa tonga ty ny zanaky Davida zany dia izy famonjena ho atao amin'ny zanak'olombelona. Dia nanaraky izy. Irina raha irina ny mba hinonao an'ity baiboly ity. Irina raha irina ny mba amakinao sy ny andinianao ny baiboly ary ankatoavanao ny baiboly. Fa na dia ny ditra eo amin'ny fiainan'ny olona azy, Jesosy no mahay manafaka izany. Ny fahotana zary raiky tapisaka eo amin'ny fiainan'ny olona azy, Jesosy ilay mpamonjy ny ran'Andriamanitra teto ambonin'ny tany any no mahay manafaka amin'izany. Dia mamela ilaza aminao fa tsy misy fanafody akory, tsy misy pilina hohanina raha ohatra te hiala amin'ny fisotrotoky ianao, tsy misy comprimé hohanina raha ohatra ka te hiala amin'ny fampotsampy ianao, fa mila manatona an' Jesosy ianao, mila miantso an' Jesosy ianao tahaka ny reto jamba roalahy reto. Ry Jesosy zanaky Davida, ianao ny zanaky Davida, mamindra fo aminay. Dia tonga Jesosy ka nilaza manao hoe believe ye that I am able to do that. Mino ve ianareo fa manao zany tena mino ve ianao fa zanak'Andriamanitra tokoa Jesosy, mihoatra noho ny mpaminany rehetra, mihoatra noho ny Bouddha, mihoatra noho Mohamad, mihoatra noho ny Zoroastre. Mino ve ianao fa tena Andriamanitra no naniraka an' Jesosy eto ambonin'ny tany? Mino ve ianao fa ity baiboly ity no mirakitra ny tenin'Andriamanitra? Mino ve ianao fa mamela ny helokao Jesosy, manova ny fiainanao Jesosy, manasitrany ireo aretinao Jesosy? Any bokin'ny Salamy dia nino Davida? Hoy Davida hoe misaoran'i Jehovah fanahiko ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah fanahiko ary aza misy adinonao ireo tompo-pitahiny rehetra zay mamela reo helokao rehetra zay manasitrany ny aretinao rehetra. Ny olona tao amin'ny baiboly dia nino? Ny olona tamin'ny andron'i Jesosy dia nino? Taty aoriana tamin'ny andron'ny apôstôly dia nino? Na dia mandroso azy ny teknôlôjia, na dia rakotra ny fahalalana azy amin'ny toerana maro samihafa, inonoy ny baiboly, ankatoavy ny baiboly dia hita soa avy amin'Andriamanitra ianao. Mino ve ianareo Jesosy? Ary ianao koa ve mba mino? Mino ve ianao? Fa izy ary ninonao tapakazo ve? Izy ary inona ary ninonao vato ve? Izy ary ninonao ny piskidy ve? Ny mpanandro ve? Izy ary ninonao Fa raha mba misy ity lehilahy anankiray izay milaza manao hoe ny fanjakako tsy mba aveto, fa avy any an-danitra ho izy. Ary zao no atongavako eto amin'izao tontolo zao dia ny anambarany marina, ary zay avy amin'ny marina dia miaino ny feoko. Mba mino an' Jesosy ve ianao? Manana finoana azy. Vakio ny baiboly, ankatoavo ny baiboly. Reto dia jamba roa lahy tsy mahita ny masony. Mino ve ianareo fa mahay manatanteraka izany ahako, mahay mamindra fo aminareo ahako? Ianao koa mino fa mahay mamindra fo aminao Andriamanitra, mamindra fo aminao Jesosy. Tsy mizatavan'olona Jesosy, na manan-karena na mahantra, na lahy na vavy, na varam-pianarana na tsy nandia fianarana, manana finoana fa tsy mizatavan'olona ny tompo. Dia hoy izy roa lahy manao hoe eny tompo kozy, mino izay. Eo amin'ny 9:7. Then touched he their eyes. Dia notendreny Jesosy
ireo masony. Tendreny Jesosy aloha ny mason'ny anankiray, de notendreny Jesosy tamin'ny tanany ny mason'ilay anankiray faharoa. De zao ny voasoratra saying, sady niteny Jesosy manao hoe according to your faith be it unto you. Araka ny finoanareo de tongava aminareo. Napetany tamin'ny mason'ny anankiray, notendreny Jesosy ny mason'ny anankiray, de notendreny Jesosy ny mason'ny anankiray. Tantara tena mariny zany, voasoratra ato amin'ny Baiboly zany, nosoratan'ny Matio mpamory hetra zany. De ilay mpamory hetra mpiasa mpanjakana Romanina teo aloha, fa rehefa nanaraka ny Jesosy taorinan'ny antsony Jesosy azy, resy lahatra izy, ary de nanaraka an' Jesosy ka nahita maso an'izao zavatra izay soratana amintsika izao. Mino izahay ozy izy roalahy, ye Lord, de nitendreny Jesosy ny mason'izy ireo, sady nilazainy Jesosy hoe according to your faith be it unto you. Araka ny finoanareo de aoka ho tonga aminareo zany. Andininy fahatelopolo. And their eyes were opened. Ary ny mason'izy ireo, zay jamba tsy nahita na inona teo aloha, ny mason'izy ireo, na lay anankiray na le faharoa, ny mason'izy ireo, their eyes were opened. De nanjary nahiratra ny mason'izy ireo. Nanjary nahiratra ny mason'izy ireo. And their eyes were opened. Raha mihinanao fa mahay mamela ny elokao ny tompo, raha manatona an' Jesosy ianao, avelan'i Jesosy ny elokao. Raha mihinanao fa mahay manafaka anao amin'ny toetra ratsy sy ny dika Jesosy, ary minoany zany. Araka ilay voalazako taminao hoe tsy misy comprimé ho aminao akory, fa ny finoanao an' Jesosy. Zafady tsy manao tsinitsinina ny hoe medicine ny tenako, fa raha manana toetra ratsy ianao, fomba ratsy fanao, fitenenan ratsy, fijangajangana, fampotsampy, fangalara, famonon'olona, fankalana, ny fiantsonao an' Jesosy no andraisanao famelan-keloka, ary ny fiantsonao an' Jesosy sy fandaozanao no anananao hery, tsy andeha amin'ireny ditra sy fahotana ireny tsony. Izy roalahy de nino, ary dia nahiratra ny masony. Ianao koa manana finoana, ho afaka ianao, ary ny aretinao ihany koa, satria ity zavatra ity tsy hoe raisina arakeviny, hoe nieviny zao zavatra izao ara-panahy ry havana, de raha jamba ara-panahy ianao de ahiratra ny masonao raha manatona an' Jesosy. Tsia! Fa tena arabaky teny izao vakitsika izao. Their eyes were opened. Ny mason'izy ireo de nanjary nisokatra, nanjary nahiratra. Hainy Jesosy ny manasitrana anao amin'io aretina mahazo anao io. Ny dia kapoka tamin'i Jesosy no fanasitranana anao. Hoy ny tenin'Andriamanitra, fa manompo an' Jehovah Andriamanitra ao, de hitany aminao sy ny ranonao izy, ary hoe soroko aminao ny aretina. Hoy ny soratra masina, zaho no Jehovah zay manasitrana anareo. Hoy ny Baiboly, Jesosy Kristy no tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Koa rehefa hivavaka itsika rehefa avy eo, vavaka ho an'ny marazy, manana finoana. Fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao, azahoana sitraka aminy. Fa manana finoana, fa zanak'Andriamanitra Jesosy, ary de ho raisinao ny famonjena ny fanahinao, ho raisinao ny fanasitranana ny aretinao. Mitsambikina kelitsika farany ao boky Matio ihany, toko 5:10. Misy fitenenan'Andriamanitra hoe voatosy sy filazantsara ny nosy Madagasikara. Andriamaso, pasteur Andriamaso Ami, Irako Ami, zay rolahy de ohatran'izao, mpiara-mianatra atao amin'ny lycée Rabearivelo. Fony mbola mpianatra de nresadresaka momba ny filazantsara, momba n'Andriamanitra. Ary tamin'ny fakahita izay taty aorina ela, indreza ny fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika ozy. Ary tsy izay ny rahalahy ihany, misy olo-kafa
Zafady raha manonona anarany pasteur Kotondrabako Théophile amin'ny Refi miara-mianatra tao amin'ny Rabe Arivelo zay. Pasteur Samuel Ravonjy Arivelo ao amin'ny Adventiste mpiara-mianatra fanosina fampihinana amin'ny manta sy ny masaka seconde première terminale tao amin'ny Rabe Arivelo zay. Tena mahavarina ny fitondran'Andriamanitra. Jocelyn Ranjason mpiara-mivarotra teny amin'ny Hôtel de Ville ny mamanay sy ny mamany fanerasera rehefa anaty bary ny anetsena de fampiaraba eny etsena. Lalina ny fitondran'Andriamanitra ary lazaiko anao fa ireny mitory ny filazantsara ireny cadeau omen'Andriamanitra ity firenetsika ity. Akoatra ny mpitondra fanjakana ny mpitory filazantsara de fanomezana omen'Andriamanitra ny firenena. Aninona? Anafaka ny olona amin'ny toetra ratsy, hitondra fanasitranana eo amin'ny firenena ary tena hita in'Andriamanitra ny firenetsika raha katoavitsika ny tenin'Andriamanitra. Amaky itsika ao amin'ny Matthieu ndray azy toko 4:40. Matthieu toko 4:40. Honoa, mbola vonony ianao? Aza maimaiky toko 5:20 azafady indrindra. Matthieu toko 5:20 andininy 1:20 ka hatramin'ny 7:20. Matthieu toko 5:20 andininy 1:20 ka hatramin'ny 7:20. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Then Jesus went thence. Tam'izay de niala avy teo Jesosy and departed into the coasts of Tyre and Sidon. Dia lasa nakany amin'ny sisin-tanin'ny Tiro sy Sidona. And behold, arindro a woman of Canaan came out of the same coasts. Nisy vehivavy avy any Kanana, vehivavy Kananita zany, niainga avy tam'izany sisin-tany zany, and cried unto him. De niantsoantso taminy. Mario ndray le teny hoe niantsoantso. Cried unto him, saying, have mercy on me, O Lord, thou son of David. Mamindra refo amiko, Tompo, ianao ilay zanaky Davida. Jereo fa verina indray ilay zanaky Davida. Tena ilaina mamaky ny boky ny faminaniana. Any no ahitanao fa indray andro any ho avy ety amin'izao tontolo izao ny Mesia. Ny Mesia tsy ny mpanorona fivavahana taty aoriana akory. Ny Mesia hafa noho ireny rehetrarehetra ireny. Ny Mesia Jesosy ilay antsoina hoe Kristy. De niantsoantso raha vehivavy. Have mercy on me. Mamindra fo amiko, O Lord, ry Tompo, thou son of David, ianao zanaky Davida. My daughter is grievously vexed with the devil. Ny zanako vavy de tena ampahorin'ny devoly fantatsa. Misy antony mampatonga ny aretina ihany koa. Ny aretina de mety ho vokatry ny tsy fitandremam-pahasalamana. Ny aretina de mety ho vokatry ny fahotana atao. Fa ny aretina koa mety ho fanafian'ny devoly zay fahavalon'Andriamanitra, fahavalontsika zanak'olombelona. De ny zanaka vavy n'ity vehivavy Kananita ity ampahorin'ny devoly. Angamba mety miteniteny foana. Angamba mety tsy metsika ho mpandrina fa ampahorin'ny devoly. Mijaly, ory, fadiranovana. Zanako vavy ozy ampahorin'ny devoly fantatra. Andiny 7:20. But he answered her not a word. Fa Jesosy tsy namaly teny azy. He answered her not a word. Tsy namaly teny. Na de kely akory aza tamin'ny vehivavy Jesosy. And his disciples came and besought him, saying, send her away, for she crieth after us. Ary ireo mpianatra de nanatona an Jesosy ka niangavy taminy. Nanao hoe, roay raha vehivavy fa miantso mafy atoritsika. Jereo
eny an-dalana Jesosy dia eny nisy vehivavy niantsoantso ka nanao hoe tompo zanaky Davida mamindrano fo amiko tompo ianao ny zanaky Davida io zanaky vavy ampahorin'ny devoly fantatra fa teny an-dalana teny Jesosy dia lalany ihany no nizorany ohatrany hoe tsy reny nefa tsy hoe tsy mandray izy fa ohatrany hoe hodiny tsy re ilay fiantsoantsony vehivavy nanaraka azy ary tamin'izay fotoana izay rehefa nahita ny mpianatra hoe tsy namaly Jesosy dia ohatrany te mba azo dera amin'ny Jesosy angamba reto mpianatra ireto dia nilaza tamin'i Jesosy manao hoe tsy io vehivavy io Jesosy io miantso mafy atoritsika fa roa izy dia hiteny ve Jesosy hoe roay tokoa izy le rehetra miantso mafy atoritsika izy manelingelina mandrebireby hitenen'izany ve Jesosy fa ny mpianatra dia nanana fahasahina mihitsy roay raha vehivavy io izy fa miantso mafy atoritsika dia zao mivaly tenina avanin'i Jesosy andin'ny 17 ihany tapany faharoa send her away for she crieth after us io le tenin'ny apôstôly roay raha vehivavy izy fa miantso mafy atoritsika andin'ny 14 but he answered and said fa Jesosy namaly an'ireo apôstôly ireo namaly ireo mpianatra ireo fa tsy namaly andra vehivavy akory namaly an'ireo apôstôly ireo ka nanao hoe I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel za ozy ohatrany hoe za Petera za John tsy nirahana ako afa-tsy ho amin'ny ondro very amin'ny Israely zany nandrahana voalohany nirahana mba ho amin'ny ondro very amin'ny Israely andininy 15 then came she and worshipped him saying Lord help me fa tamin'izay fotoana izay raha mbola nandeha nandroso teny an-dalana Jesosy ka ny mpianany milaza hoe roay raha vehivavy fa miantso mafy atoritsika dia mbola mandroso ihany Jesosy sady niteny an'ireo mpianatra hoe za ange tsy nindrana afa-tsy ho amin'ny ondro very amin'ny Israely dia mbola niazakazaka ilay vehivavy avy any an-damosina tany dia nakeo anoloan'i Jesosy tompo toy ny manakandalana azy mihitsy nakeo anoloan'i Jesosy tompo ary niankohaka teo anatrehany and worshipped him andininy 15 then came she ary nanatona raha vehivavy niazakazaka nanoloana raha vehivavy and worshipped him sady niankohaka teo anoloany ry zareo silamo no mbola mitahiry an'io fiankofana io raha mahita olona eny an-dalambe ianao ny amantarana hoe silamo le olona misy ohatrany karazana maintimainty toy ny olatra eto amin'ny androny eto zareo raha mahatsy zareo manana fahazarana mihitsy rehefa mivavaka miankohaka amin'ny tany ohatra mifanao ny Abrahama fahiny miankohaka amin'ny tany ary ty androny tiny anazy ataony petraka eo amin'io tany io ny kristianina indray ny tena kristianina dia zatra mandoalika dia ny loaliky ny kristianina indray ny tena amantarana azy dia misy olatra ny loalika hono ianao ve mba ohatran'izany ny fiainanao ny silamo olatra eo amin'ny andro no amantarana azy zatra miankohaka indimy isan'andro eo anatrehan'Andriamanitra ianao kristianina ve mba mandoalika eo anatrehan'Andriamanitra ka mba misy olatra ny loalika ao zany nge zavatra ohatrany hoe zavatra madinika fa tena ilaina mihitsy ny nataterahantsika ny fivavahantsika amin'Andriamanitra araka ny tokony ho izy dia ity vehivavy ity ka nanita niankohaka tamin'ny tany teo anatrehan'i Jesosy ary efa niankohaka teo amin'ny atrehan'i Jesosy izy teo izy mbola niantsoantso tamin'ny damosina teo izy nilazany ny mpianatra hoe roay raha vehivavy fa miantso mafy atoritsika tsy nahazo fitenenana tamin'i Jesosy fa nisongona ny rehetrarehetra izy vehivavy matanjaka fanjanona no ampahorin'ny devoly izy vehivavy matanjaka tsara dia niazakazaka teo anoloana ary niankohaka tamin'izay fotoana izay Jesosy tsy nanilika azy akory tsy misy teny eto manao hoe mesory ianao ramatoa
za mandeha amin'ny lalana izorako an'izao. Maninona anao manelingelina ka mandoalika eto anatreko eto, miakohaka amin'ny tany eto anatreko eto? Tsy izany nataon'i Jesosy. Fa rehefa hitany ravehivavy dia nanomboka ny teny izy. Satria hoy ravehivavy hoe sady miakohaka izy no ny teny hoe Lord help me, tompo, ianao ane ka tompo e, ianao ane ka Andriamanitra, zanak'Andriamanitra tonga ety ambonin'ny tany. Io dia mbola lazaiko aminao hoe tsy hoe monsieur aide-moi, Seigneur aide-moi, tompo, ianao ny tompo, ianao no mpamonjy, tompo ampio aho. Namaly amin'izay Jesosy. He answered and said, dia namaly izy ka niteny hoe it is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. Tsy mety, it's not meet. Tovitovy le tenitsika satria ny teny malagasy misy nalaina tamin'ny teny anglais. It's not meet ho Jesosy. Dia zao nitika hoe tsy mety, it's not meet. Tsy mety it's not meet to take the children's bread, no maka ny mofon-jaza, and to cast it to dogs, ka manipy izany ho an'ny amboa. Ity vehivavy ity dia vehivavy Kananita. Tsy taranak'Israely izy akory, tsy taranaky Abraham izy, tsy jiosy izy, tsy hebreo izy, fa jentilisa no azo ilazana azy. Olona tsy isan'ny mino, olona ivelany fokon'ny Israely. Mety ho mpanompo sampy ny razambeny, fa tao amin'ny Israely no nisy ny tena fivavahana tamin'Andriamanitra any an-danitra. Fa ny firenena hafa saiky mpanompo sampy, ka ity vehivavy ity avy amin'ny Kanana, mety ho mpanompo sampy ny razambeny. Dia hozy Jesosy tsy mety raha maka ny mofon-jaza ka mamezany ho an'ny amboa. Ohatran'ny hoe radiniana. Dia ohatran'ny teteny Jesosy hoe ianao ny atao hoe amboa mantsy ao amin'ny soratra masina dia ny amboa any ivelany, ny amboa tsy isan'ireo mpino. Tsy mety raha maka amin'ny mofon-jaza. Fanasitranana tokony ho an'ny zanak'Andriamanitra, fanasitranana tokony ho an'ny olona mino an'Andriamanitra, dia ho alefa any ivelany. Ianao ohatran'ny any ivelany, ohatran'ny kotiana ho isan'ny amboa. Dia mbola miverina indray le fomba fitenin'i Jesosy. Ry bibilava, taranaky ny menarana, izany nanoro hevitra anareo. Ry bibilava, taranaky ny menarana, ataonareo ahoana no fandositra ny fanameloana ho any amin'ny elo. Dia tamin'ny Simona koa izy niteny, tamin'ny Petera, anivoaka anao Satana. Eto ndray izy dia nilaza. Tsy mety raha maka amin'ny mofon-jaza ka manome an'izany ho an'ny amboa. Ohatran'ny hoe tsy mety raha fanasitranana tokony ho an'ny zanak'Andriamanitra, fa ianao anga mino, fanasitranana ho an'ny mino, fanasitranana ho an'ny olon'Andriamanitra, dia omena ny amboa zany, olona mbola any ivelany, olona mbola tsy mino. Tsy mety zany. It's not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. Fa nisisika ravehivavy. Andininy fa 7:20. And she said, dia hoy ravehivavy, truth Lord, marina zany tompozy. Tsy namety tsy neny Jesosy izy, nanamarina ny Jesosy izy. Rehefa misy tenin'ny Jesosy marina foana ny tenin'ny Jesosy. Ndraindray mety mandratra, ndraindray mety mandratra ny fo fa tokony ho diniana. Tena bibilava sy taranaky ny menarana, mafiatoka tokoa ve ny fariseo sy ny sadoseo, mpanoratra-dalàna tamin'izany fotoana izany. Ny devolo no mafiantoka, ka sao dia maka ny toetra ny devolo tokoa. Ireo fariseo ireo tena Satana tokoa ve? Petera sao dia maka ny toetra ny Satana izy ka tsy mba mihevitra zay an'Andriamanitra fa azay an'ny olona ihany. Ary ity vehivavy ity sao dia mbola nivelany tokoa izy ka tsy isan'ny mino taranaky Abraham. Dia ozy izy raha vehivavy tena marina zany tompo. Marina fa tsy mety maka mofon-jaza ka mamipy izany ho an'ny amboa. Truth Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Marina zany tompoko. Kanefa kosa na dia ny amboa kely aza, na dia ny alika any ivelany aza, mba mihinana zay tsombotsombony latsaka avy amin'ny latabatry ny tompony. Zany hoe tsy diso anjara na dia ny olona any ivelany aza.
ahoana ny navanin'i Jesosy. Then Jesus answered and said unto her. Tamin'izay dia namaly Jesosy ka niteny taminy hoe, oh woman, raha vehivavy eo, great is thy faith. Tena lehibe ny finoanao. Be it done, be it unto thee even as thou wilt. Tongava aminao araka ny irinao. Andininy fa 8 farany indrindra. Tapany faharoa. And her daughter was made whole from that very hour. Ary ilay zanany vavy dia sitrana tanteraka tamin'izay ora izay indrindra. Sitrana satria nahoana? Satria nisisika mandrakariva le reniny. Sitrana satria nahoana? Satria tena nino ny fahefan'Andriamanitra sy ny fahefan'i Jesosy izy. Sitrana satria nahoana? Satria tena nanety tena teo anatrehan'i Jesosy izy. Tompo kosa, na dia ny amboa kely aza, mihinana izay sombotsombony, latsaka avy amin'ny latabatry ny tompony. Ka na dia heverina mbola tsy mino ary aho, fa ty heverana tsy taranaky Abrahama, misy sombotsombona famonjenao aminao, satria ianao ny mpamonjy izao tontolo izao. Misy sombotsombona fanasitrananao aminao, na dia natokana ho an'ny Israely, ho an'ny taranaky Abrahama, ho an'izay mino azy ny fanasitranany, mba misy sombotsombony azo koraisiny. Zao ianao izay manatrika izao fotoana izao, inona reno olana eo amin'ny fiainanao e? Misy famelan-keloka be dia be ao amin'i Jesosy. Misy fanasitranana be dia be ao amin'i Jesosy. Misy famahana olana be dia be ao amin'i Jesosy. Manatonan'i Jesosy e, minoan'i Jesosy e, mibeba ny fahotanao. Tena ekeo mihitsy izy ho mpamonjy ho izao tontolo izao. Dia hitanao fa andray fanimbavaka fa amin'Andriamanitra ianao. Tompony hitantsika rehetra, hivavaka isika tompo. Saotranao izay tompo Andriamanitra noho ny amin'ny teninao. Tompontsoa lehibe ho anay manana ny Baiboly. Dia faly mihitsy manana ity Baiboly ity, ary manambara izany amin'ny olona. Tompo teninao ane zany, ary zany le voalazanao hoe mandehanana amin'izao tontolo izao. Torio ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ataovy mpianatro ny firenena rehetra hozy ianao. Mampianara azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Dia mino fa momba ny teninao ianao, momba ny fitoriana filazantsara ianao. Ka raha misy mpanota eto, hibebaka amin'ny fahotana sy hiantso anao, ilay mpamonjy ny olona tsirairay avy, tendreo ny mpanota tompo, mba hatsiaro tena, ka hibebaka sy hifona aminao, ino anao, ary andray famelan-keloka sy fanavotana ny fanahany. Zay marariko manatrika izao fotoana izao. Tompo, teninao dia milaza, nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy sy hanafaka azy amin'ny longo izay ny anjerany. Mino ny teninao izay, matoky ny teninao izay, miandrandra anao izay, manatenanao izay. Mamindrafo tompo, tendreo ny marary mba ho sitrana, no ny diakapoka taminao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, zanak'Andriamanitra velona. Misaotra tompo. Alleluia. Amen. Lavalava ihany fotoana fa misaotra anao. Tsy ho mandrakariva ngenao mba hifampizarantsika ohatran'izao e, fa nanafatra anao foana fa rehefa mifarana somatsara ny confinement, fa ndray fizotry ny tantara, satria efa hamonjy ny fiangonana misy azy ny tsirairay avy. Ka dia saotra anao mihitsy ako mba naharitra hatramin'ny farany ary dia mirary ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tsirairay avy. Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny asabotsindray ny fotoana antsika manaraka, raha mbola velonaina ka mbola afaka mifampita sy mifampizara tahaka an'izao. Dia samy tahian'Andriamanitra veloma soa daholo tompoko.